Dia mbola an-kafaliana indray no hitsidihana anao ao an-tokantrano amin'ity takarivan'ny alatsinain'ny Pantekosta 2019 ity. Mikasika ny mety ho toetry ny androntsika, raha ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika vokatry ny fisian'ity fahalasan'ity rindrin-drahona ity dia hihazo vahana indray ny ary izay manomboka ny rahampitso, izany hoe somary hidina kely ny maripana, indrindra ho an'ny faritra ampovoan-tany ary somary aty amin'ny ilany atsinanana avokoa no ahitana ny orana malefaka. Tsara ampahatsiahivina ihany koa fa amin'iny ilany atsinanan'ny Nosy manontolo iny, indrindra fa ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy dia somary mahery ny ranomasina ka tokony hitandrina araka izay ny mpampiasa an'izay ranomasina izay. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina ary dia amin'iny faritra Sava, ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana iny no ahitana orana malefaka. Torak'izany ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro, somary andrahona ny andro ary mety arahan'erika amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny raha toa ka maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia mbola hita hatrany izay orana malefaka izay ho an'ny faritra Sava sy Analanjirofo. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny faritra Atsinanana sy ny faritra afovoan-tany iny izay mety arahan'erika indraindray. Maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana voavinavina, manodidina 12 ny ambany indrindra, 12 ka hatramin'ny 13 izany ny amin'ny faritra ampovoan-tany ary 19 ka hatramin'ny 22 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. Ny maripana voavinavina ambony indrindra dia 33 degré celsius any Maevatanàna sy Mahajanga no ahitana an'izany, manodidina ny 21 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary 27 ka hatramin'ny 33 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia ahitana orana tandrifin-drahona any Nairobi, raha nikotroka izany raha ho any Bangkok, somary hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho any Milan sy Johannesburg raha toa ka andrahona kosa ny andro ho an'i Paris. Toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary ahitana orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka i Maurice sy Seychelles, hibaliaka tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'i La Réunion sy Comores. Dia izay indray no masaka azo natolotra anao tamin'ity anio ity fa manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.